Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao? Satria izaho mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. Tiny tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato izay lalovany malama. Sanifère, le meilleur. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Charbon-bout manolotra ho anao ny logité. Charbon-bout, madio, mateza, mora ampiasaina. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miaraka tompoko ary tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao atsinainy fahen'ny volana Mey izao ireto ny lohatentsika. Ny antomboka androany fampielezan-kevitra ho an'ireo hiazakazaka hoe ny tsimbazaza manana 20 andro ireo kandida andresena lahatra faran'ireo mpifidy. Namitombona ny isan'ireo polisy asa mandritra ity vanim-potoana ny fampielezan-kevitra ity. Nahazo angidimby iray avy amin'ny filohan'ny Repoblika Ange Lirina Rajoelina ny vondron-tafika iraisam-piadiana ao iosy ny farany herinandro lasa teo. Lolona amperinasa iray no nampidirina amponja vonjomaika noho ny fanodikidonam-bola mahery ny 12,900 tapitrisa ariary natokana ho an'ny tetikasa fanaovam-bakisiny. Manoloana ny fifanafiana eo amin'ny Palestiniana sy Israeliana amin'izao fotoana kosa nandritra izay roa andro izay nisy ny fanelanelana nataon'ny Egypte. Ampifaliana tompoklasy tompoko vavy no hidiana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'izao atakariva izao asainam-panajana ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Anatin'ny tapany faharoa no rahantsika ny zanam-pandarana ako zany hoe ny kolotsaina no ibahana ny hetsika ara-kolotsaina no arahantsika izay niseo tamin'ny farany herinandro no arahantsika eo anatin'izany sisy ihany koa ny hoianao ary ny insolita tahaka ny mahazatra zao aloha dia hiarandrosa aminao izany actu sy ny lahoina izany ny tenako sisy ny andrendriny. Araka nefa nambara taminao teo tomboka androany fampelezan-kevitra ho an'ireo izay hoe ny tsimbazaza. Manana 20 andro ireo kandida andresena lahatra faran'ireo mpifidy efa niatrana tena amin'ireo toerana voatokana ho amin'izany avokoa ireo takelaka ahafahana mametraka ny afisy somary nangingina nefa ny tanàna raha ho an'ny teto andrenivohitra ary tsy nisy fotoan-dehibe ny vondronan'ireo antoko heverina fa matanjaka ihany koa samy ny santatra ny fampielezan-keviny tany amin'ny misy azy ireo tsirairay ireo pirotsakovidiana avy amin'ireo boriboritany rindra tahiry aina rahaonina sy Stefan rakoto malala no mitondra amintsika izay vaovao izay. Andro voalohan'ny fampielezan-kevitra somary nangingina teto andrenivohitra raha ny hita ny faritra Analamanga izay rajivina dia manana kandida 300 hifaninana. Tsy dia naoraka firy ary nampiavaka izany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo ny tsy nisy ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy no karakarain'ireo antoko heverina ho lehibe ny an'ny team K25 izay efa vita tamin'ny sabotsy teo raha toa ka tsy nana fandaminana manokana ny avy amin'ny IRD ny Aremano ny aona tamin'ny mpanao gazety io maraina io nanantitrantitra ny foto-kevitra mbola mampijoro azy ireo hatramin'izao. Ankoatr'izay dia efa niantrana teo amin'ireo toerana voatokana kosa ny takelakazo ahafahan'ireo kandida mampiseho ny sariny. Zavatra tsikaritra zany ohatrany tsy fijeriko anazy tsy dia tena mavitsika ilay olona amin'ilay resaka fifidianana zany. Izay ny tsikaritra aloha hatrabo izao. Ilay miresadresaka eny an-dalana eny zany anaty bus ohatran'izany dia ohatrany tsy dia tena manana farisiana zany ilay olona ny amin'ny ankapobeny. Izay ny remarika hitako. Ohatrany tsy fivitrany zany ilay olona, ohatrany tsy firesika ilay olona. Ohatra efa lany efa leon'ny mandainga, leon'ny lainga ny olona.
zay fahafantarako anazy manokana zay aloha zany mbola tsy nahita mihitsy ary mbola tsy naharaka zay zao avy niasa dia andro bisetsatery mbola tsy nahita mihitsy zay dia mbola tsy hitanay zay azonay lazaina tsy namela andeha amin'izao ity fanokafana ny fampielezan-kevitra ity anefa ny voamera maloha tena misahana ny fifidianana fotoana nampatsivan'izy ireo ny teboka tokony arahan'ny mpifaninana ny pomba ny olom-pirenena sy ny fiarahamonim-pirenena nasiany filoha-hevitry ny seny teny manokana ny tsy tokony ampiasana ny fahefa-mpanjakana sy ny anarana olom-panjakana ny filazana fa hiaraka amin'ny filoham-pirenena tsy mandika lalàna zay fa ny filazana kosa fa izaho dia natolotry ny filoham-pirenena na izaho dia natolotry ny prime ministre na izaho dia natolotry ny ministra rahanina dia efa fampiasana fahefa-mpanjakana sy olom-panjakana ka telo nahiditra amponja vonjimaika noho ny fanenjehana ara-pitsarana izay mahazo azy ireo no io kandida miisa 7 araka izany no ifaninana hoetsy amin'ny lapany Tsimbazaza izay iasan'ireo député miisa 170 manerana nosy indro ary ny andindiny momba izay vaovao izay hoentina amintsika tao anatin'ity fanadihadiana ity eo amin'ny rindran-tsariny Dolpha Rakotoniaina. Kandida solombavambahoaka 3,7 ratsahivina no navoakany seni ny enanefa io isy io namony enta amin'ity herinandro ity mantsy ny kandida solombavambahoaka iray ao amin'ny distrika ny Fenoarivo be. Ankoatr'io kandida solombavambahoaka 3 no nahiditra ponja vonjimaika noho ny fanenjehana ara-pitsarana mahazo azy ireo. Araka ny fantatra dia kandida ao amin'ny distrika ny Fandrina ny iray, any Mandoto ny iray ary any Ambato Finandrahana ny fantelony. Raha ny fanazavan'ny filoha-hevitry ny seni Rakotonarivo Thierry dia tsy mampiova ny zavatra voarakitra ao anaty bileta tokan'ireo trangy ireo. Ireo kandida tsy miankina no maronisa raha oharina amin'ireo kandida natolotra antoko politika tamin'ity fifidianana solombavambahoaka 2022 ity. Miisa 7 ny kandida ny antoko tary ny Marc Ravalomanana filoham-pirenena teo aloha manerana nosy. Miisa 100 kosa ireo kandida natolotra ny antoko IRD. Ny ao amin'ny distrikina Ambatondrazaka no nahitana kandida betsaka indrindra satria miisa 20 ireo nandray anjara. Ny any amin'ny distrikina Ambatomainty sy ny distrikany Iorombe kosa no nahitana kandida vitsy indrindra, kandida miisa 2 avy monja. Eo amin'ny Miralenta kosa indray dia 15 isanjato ny taham-pandraisana anjaran'ireo vehivavy nirotsaka ho kandida solombavambahoaka. Miisa 40 ny isan'ireo kandida vehivavy raha toa lehilahy avokoa ny 70 Miisa 5 sy 300 sy 5,4 alina ireo birao fandatsaham-bato mandritry ny fifidianana solombavambahoaka izay ho tanterahana ny alatsinainy 17 Mey ho avy izao. Tsara ny manamarika fa mety mbola iova ny isan'ireo birao fandatsaham-bato ireo raha misy ny antony tsy azo anoharana. 7 raha farafatarany mialohan'ny andro ny fifidianana. Raha fitinana araka izany dia miisa 7,7 ireo kandida solombavambahoaka ifaninana hoetsy amin'ny lapany Tsimbazaza. Mijanona ho 1,50 ihany kosa ny isan'ireo député hiasa eny amin'ny anteny miram-pirenena. Fa inona kosa raha no anjara andraikitry ny solombavambahoaka, inona no tena andrasana amin'izy ireo. Irin'ny vovonana tafo miavo omen'ireo izay olany ho solombavambahoaka ny toerana maizy azy ny fokon'olona any Vakinankaratra. Izany indrindra no antony nampifanatrihan'izy ireo kandida ho solombavambahoaka atao amin'ny distrika Antsirabe voalohany omaly alahady nandritry ny Lobary Andasy izay niompana tamin'ireo foto-kevitra ijoroany ity vovonana nasionaly ity. Hoaratsika ny tady-baovao hoentiny Zora Benandrasana. Ny karakaraha hevitra ny fanatrihan'ireo kandida ho solombavambahoaka eto amin'ny distrika Antsirabe voalohany ny vovonana tafo miavo ny alahady tolakandro lasa teo tetsy amin'ny centre Diantany. Kandida efatra amin'ireo 10 mifanenana no tonga niatrika izany dia ny kandida larana voalohany Jean-François Michel avy amin'ny TQ Madagasikara, ny kandida larana faharoa Andrialalanirina Antonio avy amin'ny IRD, ny kandida tsy miankina larana fahatelo Ramily Arson Emile ary ny larana fahadimy avy amin'ny tsy miankina ihany Saondra Nirina Jeanne Aimé,
tsy nipotra kosa ny kandida larana faefatra avy amin'ny tsy miankina liva raha fanomezantsoa niompana tamin'ny fotokevitra 5 ijoroan'ny tafo miavo moa ity lohabarandasy ity dia ny tontolo iainana ny toekarena ny sosialy ny lalàna ny kolotsaina sy serasera ary fifampitondrana ny tanjona ny alohan'ny tafo miavo an'izao lohabarandasy zao ny antony indrindra dia ahafantarantsika satria mazava ho azy fa ny ao amin'ny lalam-pandrena moa dia voasoratra mazava ny atao hoe fokon'olona kanefa matetika dia somary tsy dia mpiaraka loatra zay mahaizy fokon'olona zay fa rehefa misy ny fotoana fifidianana dia fantatra ny fokon'olona zay indrindra ny antony ametrahany tafo miavo nyzao lohabarandasy zao mba ahafahantsika mpamitafa sy mametraka indrindraindrindra ma solom-bavim-bahoaka marina ny solom-bavim-bahoaka noho izany ny tafo miavo nasongadina tao anatin'ity lohabary-andasy ity ny mahakasika ny fitantanana ny arena voajanahary misy ny lalàna saingy tsy mifanaraka amin'ny zava-misy ny tafo miavo napetraka fotsiny ihany koa ireo lalàna samihafa saingy mazana ny vohitsakitsaka izany nangatahany tafo miavo ny tokony amoahana volavolan-dalàna araka ny zava-misy mahakasika ireo fotokevitra ijoroan'ny vovonana sy ny ampiarana ary ny fanajana ireo lalàna ireo naritra orarosina fanamony adevitra tamin'io latolakandro io nirona kosa tamin'ny fanasongadinana ny tenany avy tamin'ny alalan'ny asa sosialy izay nataony anefa ny ankamaroany ireo kandida zary nivona amin'ny andraikitra andrasana amin'ny solom-bavim-bahoaka dia ny fisolontena ny vahoaka ny fanaovana lalàna ny fanaraha-maso ny asan'ny gouvernemanta ary ny fanombanana ny politika mpanjakana ankoatra ivakinakaratra moa dia ikarakarany ny tafo miavo izao lohabary-andasy iarahana amin'ireo kandida izao ihany koa ny faritra itasy amorony mani ary atsimo andrefana fa nampitomboina isa kosa ireo polisy izay hiasa mandritra ity vanim-potoana ny fampielezan-kevitra ity anaramaso ny toerana misy ireo kandida sy ny mpanarady azy izy ireo ary andray fepetra raha misy trangana fandikan-dalàna tsikaritra ireo polisy tanjona ny ampandeha ampilaminana ny fotoana ny fampielezan-kevitra isatrany kosa ireo polisy misahana ny fikaroam-baovao isoroana mialoha raha misy kandida ikasa ny ambolo-korontana raha ny fanazavana izay voarainy Pierre-Dina Razafindramanana sy Yanja Rakotondrainy androany miasa andro manalina ny polisy-pirenena mandritra ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra ho amin'ny fifidianana solom-bavim-bahoaka ity polisy maheriny 7 no ahetsika manerana ny nosy mandritra izany anarivony kosa ho an'ny eto Antananarivo manokana raha araka ny fanazavana anampiza azy ireo ny mpianatra ho polisy avy any Antsirabe izay hanao fampiarana arak'asa hiakatra eto Antananarivo izahay misahana filaminam-bahoaka dia manentana ireo kandida ireo mpiara-miasa aminy ary ny mpanona rehetra mba hiatry izany fifanana masina izany amin'ny mpilaminana tanteraka anatin'ny fanajana ny lalàna ny fanajana ny farafahana antsika zany rehetra Antananarivo manokana zany misy an'le arrondissement valo dia nametrahana eo anivon'ny polisy-pirenena manokana zany le commissariat d'arrondissement anakivato io zany no miantoka ny fandriam-pahalemana manomboka zany marabavita ny fifidianana zay zany no lamin'ny aso ny polisy nationale ankoatra izay dia nampitomboana ho 570 ireo polisy mpanangom-baovao mandritra izao fotoam-pifidianana izao mba ahafahana mifehy aloha raha isy kandida ho solom-bavim-bahoaka sasany na ireo mpanarady azy mitetika ny ambolo-korotana tsara ny mampatsiahy fa tsy nisy polisy niamby na kandida tamin'ity fifidianana solom-bavim-bahoaka ity manentana trano ny olom-pirenena kosa ny polisy mba hiara-iasa aminy amin'ny alalan'ny fanomezam-baovao maripoitra azy ireo anaraka dokam-barotra isika verneto afaka fotoana foy
Envie de travailler dans les métiers de la beauté? Choisissez Charmel Formation, institut de formation professionnelle de coiffure, d'esthétique et de haute couture. Agréé par l'État, Charmel Formation vous propose des formations qualifiantes et performantes de coiffure, d'esthétique et de haute couture. Ne cherchez plus ailleurs. Charmel Formation est l'école qui vous convient. Renseignements et inscriptions tous les jours. Charmel Beauté, en Passapi, l'école de la mode de nos jours. Apprendre, c'est réussir. Trois bonnes raisons de choisir le meilleur. Des professionnels à votre écoute. Sanifère. Du choix, des nouveautés pour tous les budgets. Sanifère. L'envie d'avoir le meilleur. Sanifère, le meilleur. Sanifère, le meilleur. Sahirana mafra matobe pisan, zay ty izy misolitika ny sary vao. Toditra ny setroka, miasa mafy, fa iramatora sokosa dia milamina tsara satria misafidina piasa ny sary vodozem, izay aza avy amin'ny teknika no hatsaraina, mitsitsy, mateza, tsy be vovoka ny sary vodozem. Manaja ny tontolo iainana satria mampiena fanapahana azy ny fanamboarana ny sary vodozem. Sary vodozem, manova ny fiainanao. Tsisy crédit tsony mihitsy. Teria, io lesy manafo nanlaro minitra. Efa indroa ela zay nandany crédit-ako. Mirana, zaki mapitra amin'ny telefônina. Adinako an-trano. Io moa e lovady lesy a. Hajanony ihany ao zany fanadalana reo zany fa miaraka amin'ny telemany anta tsy misy tsona zany mbola misy foana e. SOS Crédit, tsindrio ny 1011 ary mahazo fahana mamaipona. Telma, safidyko numéro 1 malagasy. ito ny logité vaovao ara sosialy raha toekarena ary trangam-piarahamony ihany koa no hojerevantsika nazo angidy biray avy amin'ny filohan'ny Repoblika Andro Rajoelina ny vondrotafika iraisam-piadiana ho iosy ny faran'ny herinandro lasa teo. Fitaovana izay raha ny fampitambaovan'ny fiadidianan'ny Repoblika dia hanamafisana ny fandriam-pahalemana sy ho ampiasaina amin'ireo toedrara rehetra ilan'ny mponina azy. Tsy mbola feno ny fanampim-panazavana mikasika ny fiaviany ity angidimby AS 350 avy ao Afrika Atsimo ity sy ny mikasika ny fomba ahafahana mampijetsika azy ankoatra ny fanomezana kojakoja hafa ho an'ny tompy izay nomen'ny filoha fara-tampon'ny volalon-dahy fanatetiana. Tafapetraka omaly ho faritra lara-pahamiana iadina amin'ny asandalo any ambanivohitra ny faritra Atsimo. Nanamarika ny fotoana ny fahazon'ny vondrotafika iraisam-piadiana na ny BIA ao iosy ny angidimby iray voalaza fa avy amin'ny filohan'ny Repoblika isandro fampanantenana angidimby 10 nandritra ny fampirezan-kevitra. Tsy nitondra fanamariana mikasika ny vidin'izay na ny tolo-bidy na ahafahana handroso tamin'ny fanafaran'ity fitaovana nabakabaka ity ny seraseran'ny fiadidianan'ny Repoblika. Ny azo antoka dia tsy voafaritra tao anaty teti-bola-panjakana ny fifidianana ny angidimby natolotra ao ampiasain'ny BIA ao iosy. Tsy mbola niova ihany koa ny laharana famantarany ity angidimby ity. Arak'izao hita amin'ny sary izao dia mbola laharana misolo-tenany Afrika Atsimo no misoratra eny aminy dia ny ZS raha toka 5R no amantarana ny laharana ho an'ny Madagasikara. Angidimby hofaina isan'ora saverina amin'ireo nividianana azy aorian'ny fifanarahana tahaka ilay fiaramanidiny Air France nitarika raharam-pitsarana tamin'ny Air Madagasikara nidirana trosa 100 miliara. Tsy mbola nisy loharanom-baovao nanomeny mikasika ireo teboka tsara ho fantatra ireo. Raha ny tombana dia manodidina ny 4 miliara ariary ny vidin'ity angidimby AS 350 nivoaka tamin'ny faraparan'ny taona 70 tanoany ity. Raha ny lalàna iraisam-pirenena isan'ny nosony avy Madagasikara tamin'ny fifanarahana momba ny fivarotana fitaovam-piadiana tamin'ny taona 2014 dia tsy maintsy ny fanjakana irery no afaka manafatra sy mividy izany ary tsy maintsy arahan'ny fifanarahana eo amin'ny fanjakana sy ny mpivarotra. Tafiditra ho isandreo fitaovam-piadiana voatanisan'ny TCA ny fiara tsy laitram-bala na ny blindé, ny fitaovam-piadiana maivana tahaka ny basy, ny angidimby ho an'ny tafika. Eto dia mbola misarika ny sain'ny mpanara-baovao ihany koa
ny fomba nahafahana nampiditra ity fitaovam-pitaterana napakapaka ity tahaka ny fampidirana ireo fiara tsy laitram-bala nandritra ny fotoanany fampielezan-kevitra izay natobo tao an-tanimena na ihany koa ireo fitaovam-piadiana naseho hiadiana amin'ny asan-dalo tamin'ny fotoanany fampielezan-kevitra hatrany. Natao namafisana ny fandriampahalemana sy ho fampiasana amin'ny raharaha maika ilain'ny mponina azy ny écureuil B2 raha ny lahateny nataon'ny filohan'ny repoblika tany Iosy Omaly toy ny famonjena sy fitateran'ireo marary maika. Mbola fanontaniana mipetraka ihany koa anefa ny mikasika ny teti-bola ampiasainy ahafahana mampietsika ny fitaovana tahaka ny solika, ny fampiofanana na ny fampidirana izay anamory azy. Nambaran'ny filoha Andry Nirina Rajoelina ihany koa ankoatra izay fa ho avy tsy ho ela ny fiaramanidina lehibe Kaza izay afaka hitaterana entana mavesatra raha sendra tranga vonjy maika ilaina izany. Izay mikasika ny vaovao iny fa trangam-piarahamonina izay niseho kosa trangana entrano tetsy Ambatonaky ny maraina teo. Saika kilany hafa avokoa aloha ny entana rehetra tamin'izany azo ambara fa voave kosa ny aftaoriny ny fahatongavan'ny mpamonjoina sy ny fanampiny ireo mpiarahamonina. Fa ankoatra izay dia manodidina ny 50 ihany koa ireo trano mahita ny fanadina ny sabotsy lasa teo ny antsipriana izay vaovao rehetra izay iarahana amin'ny Trasiel Njarafeno sy Zorandry Atsalama. Trano mifanila amin'ny fiangonana Loteranina ety Ambatonaky izay toeram-pitandrina ity fiangonana ity no ny rehetra io maraina io. Zay zany vao avy ny sakafo maraina dia tamin'ny fito sasany teo dia ohatran'ny mihetsiketsika be ny stabilisateurany teo amin'ny télé dia iny zany no nanaitra anay dia avy eo ohatran'ny misy fofona dia nidina tany ambany zany mijery an'ilay hoe avy aiza zany fofona zany dia mijerena tany ambany ohatran'ny tsy misy ninina dia niakatra indray avy eo dia mbola riry ihany ilay fofona dia nidina dia raha vao nidina tao dia jerena efa afo milodaloda be ny ao amin'ny salon eo amin'ny zotrano eo amin'ny salon dia eny afa vetivety tahaka an'izay naka fotsiny sitina zavatra dossier tany ambony fotsiny ny dossier anay fotsiny nosotomiko tany ambony dia izay. Telo mianaka ny tato anatin'ity trano ity tamin'ny fotoana namay azy io. Raha vao fantatra izy ireo ny fisian'ny afo dia ny antso manodidina sy ireo olom-patatra ary ny mpamonjy voina anamora ny famonoana ny afo sy anavotana ireo entana mbola tsy may. Antsasakadiny eo tao rin'ny firy entana vao tonga amin'ny mpamonjy voina. Tsy misy naratra na enana fohy ary vao feny afo. Saika may avokoa anefa ireo fananana rehetra ankoatra ireo sisa voaramba amin'ny tanana. Loza vokatry ny firetany afo izay hatrany, trano anjaton'ny tafo no kila firehitra tany fanadina, faritra vatovavy fitovonany ny sabotsy alina teo. Tokony ho tamin'ny 7 ora alina teo no ny atombohan'ny firetana ary naharitra ora maromaro. Nanano sarotra ny fifizana ny afo no tsy fisiany sampana mpamonjy voina araka ny fampitam-baovao ray. Afon-dakozia avy amin'ny tokantrano iray no fantatra fa fototra izao vonina izao raha araka ny fanadidina nataon'ny zandarmaria any an-toerana. Tsy misy maty fa olona manodidina 12 kosa no naratra tao anatin'izany. Manodidina 23 ireo traboana izay efa nafindra vonjomaika ao amin'ny EPP sy ny trampokon'olona any an-toerana. Efa nidina tany an-toerana nitondra ny anjara biky nomaly ny Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta raha ny fanampim-baovao voaray. Loza soroana tsara ny aitrano, miankina amin'ny famalinana ny tsirairay hatrany no ahafahana miaro izany. Fa vaovao mikasika ny tontolo iainana nanao taratra mikasika ny zava-bitany androany ny ministera ny tontolo iainana. Isan'izany ny nahafahana nandrakotra ala ny faritra sasany teto Madagasikara, ankoatra izay ny fanamafisana ny fanaraha-maso ny harem-pirenena ka nahatratrarana sokatra anjatony mahery izay nokasaina naondrana antsokosoko tany velany. Isan'ny paikady anatsarana hatrany ny fomba fiasa ny fahazona ny scanner biolojika izay apetraka eny amin'ny serana ny mpiara-manidina ny raisam-pireneny vato iadina amin'ny fandranana antsokosoko raha antsika ny fanampanazavana. Ka amin'izao zany zay te hanapaka azo dia tsy maintsy manao plan de reboisement aloha atya ary tsy maintsy akatoavin'ny ministera vao mahazo autorisation de coupe. Zany hoe amin'izao tsy afaka manao barana antsoy. Tany misy lalàna Madagasikara dia apiatra ny lalàna ny ministera ny environnement sy fampandrosoana maharitra.
Lamavao hafa indray vola maherina ny 20 sy tapitrisa ariary izay natokana ho antetikasa fanaovam-bakisiny na ny Gavi no voahodina tao amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Lola amperinasa no nampidirina ponza vonjimaika niaraka tamin'ny tale teo aloha misahana io tetikasa fanaovam-bakisiny io ary ny tompon'andraikitra ny sahana any koa ny tsenam-barom-panjakana teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Angom-baovao hoentin'ny Jeriatoara sy Aina Raon. Toetrany ny fanenjehan'ireo olona voaroroy amina kolikoly sy fanodikotinam-bola na ray fitaraina na ny Bianco tamin'ny fiandohan'ny taona 2024 mikasika ny tsenam-barom-panjakana andoavam-bola saingy tsy nisy akory izany hoe ireo marché fictif. Fifidianana kojakoja ho apetaka amina vata fampangatsiahana atao amin'ny fitalehavana misahana ny fanaovana vaksiny teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no anton'izany. Ny Global Alliance for Vaccines and Immunization na ny Gavi no namatsy ny vola. Orinasa nifantoka tamin'ny fanaovana asa vaventy no voalaza fa nahazo ilay tsenam-barom-panjakana orinasa no tantanin'ilay olona voaroroy. Voalaza fa tafiakatra 20 tapitrisa ariary ny volany hodina tamin'izany. Tapa-bolana lasa izay no nandefasana ny dossier teny amin'ny fitsarana. Olona 5 no voaroroy tamin'ny tiraraha ity. Voatazona vonjimaika ny 3 tamin'izy ireo ka anisan'izany sy ny olona Bertin Ndremiaingo. Tsy voarin'ny zo tsy ahafahana manenjika na ilay hoe immunité parlementaire ny olona. Tsy tafiditra tao anatin'ny anjara asa mahasenatera azy ny fanatanterahana tsenam-barom-panjakana. Lehilahy miisa 4 kosa no voasambotry ny polisy miasa ao amin'ny PPA 4 Antaniavo Antomadinika ny Asabotsy sy ny Alahady lasa teo teny amin'ny faritra Akazomanga sy ny manodidina. Fanendahana sy fandrombana moto no nahavoaroroy azy ireo ary nitatitra ny vaovao mahakasika izay Drasel Njarafeno sy Zorandry Atsalama. Tokony ho tamin'ny roa maraina no nisy nandefa fitaraina natao amin'ny postry ny polisy. Ity lehilahy ity izay voaendaka raha voanidina ny fiara nanatitra azy. Tonga teny toerana avy hatrany ny polisy nijery ny zava-nisy ka mbola tratra teo tokoa ireo mpanendaka telo lahy. Vantany vao nahita ny polisy anefa ireto farany dia nitsoaka avy hatrany. Raikitra ny fifanenjehana ka ny iray tamin'ireo ny tratra. Tamin'izay fotoana izay hatrany no nisy lehilahy iray nanantona amin'ny polisy ary nilaza fa voaendaka tsy lavitra teo ary lasa ny rojolahy ny moto noentiny. Moa zany nisy olona teo amin'ny telo teo tamin'ny voalohany dia nisakana ary namono anazy satria le mpitondra moto moa zany afaka nitsoaka ihany satria izy teo aloha. Za moto fara sarotsarotra an'azy miala tamin'ile moto dia vonono zareo teo dia afaka mitsoaka ihany avy eo. Izay no naveriny portefeuille-ko ny miaraka ny karapanondro casque moto fiche de contrôle. Noho be no vitsy moa zany dia nanavitra ny ainay zay fa tavela teo le moto ka teo ny nafantarana fa hoe efa tsy otsony le moto. Fa reo olona nanendaka tamin'le olona taorinana ihany io no nanendaka teo. Manodidina ny 7 ireo mpanendaka ary Antsilava sy Big Boss no fitaovana nampiasainy. Natao famitorana ka io iray voasambotra io no nilaza ireo namany rehetra. Vokany 5 lahy hafa voasambotra teny Akorondrano Andranomahery Omaly. Hita tao an-trano ny iray tamin'ireo ilay moto avy noropaina. Fantatra fa misy amin'izy ireo no vao avy nivoaka amin'ny fonja tamin'ny fiandohany ity taona ity. Ankoatr'izay nahitana karatra manamarika ny fiasana amina Aino Manjery ny iray tamin'ireo. Efa nanitrikitika ny mpanao gazety Zokiolona sy ny ministre ny serasera ary ny tao amin'ny radio anankiray nanao fanadihadiana fa be dia be ny olona ny sandoka ny asa fanaovan-gazety ka manaratsendrika ny fanaovan-gazety eto amintsika. Io zao prova anankiray io efa tsy mpanao gazety le olona nefa misoraka hoe presse. Efa tafaverina amin'ny tompony ilay moto very. Manamarika hatrany ny orinasa fa efa nisorona tamin'ny asa ny tovolahy io tamin'ny fotoana nanaovany ity asa ratsy ity. Saingy tsy mbola namerina ny karatra izay nolazainy fa very. Natolotra ny fampanaovana androany alatsinainy izy rehetra ireo. Niseritry ny fahasalamana indray efa 5 taona zao no niandrasana ny endoscopie interventionnelle teto Madagasikara. Fitaovana iray izay ahafahana mitsabo avy hatrany ary tsy mila fandidina ny endoscopie interventionnelle. Mariana fa tovolahy iray izay tratra ny fahatsetsema'ny fantsony sarakaty no isan'ireo nisitraka voalohany izay fitsaboana amin'ny alalan'ny endoscopie interventionnelle izay androany tetsy amin'ny IMM Anosy. Ity farany izay marina fa raha tsy nisy an'io fitaovana io dia tsy maintsy nalefa nitsabo tena tany ivelany. Nanaraka ny fisotronyizay androany ary nitatitra ny fanadiadiana eo amin'ny rindran-tsary ny Dolfa Rakotony aina. Raha endoscopie fanaovana fitiliana ihany no nisy teto Madagasikara hatramin'izay, efa tonga eto amintsika kosa ankehitriny ny endoscopie interventionnelle izay fitaovana ahafahana mitsabo avy hatrany ary tsy mila fandinina.
tombony amin'ity fitaovana ity araka izany ny fampianana ny tany fandidiana kibo noho ny aretina samihafa mahazo ny taova ao anaty. Eo ihany koa ny fianan'ny fotoana lany eny amin'ny hopitaly ary ny tsy fisiany takaitra toy ny olatra rehefa avy mandalo fandidinina. Androany tovolahy iray 12 taona tratrany fahatsetsema fantsony sarakaty na canal pancréatique noho nisitraka ny fitsaboana voalohany tamin'ny alalan'ity endoscopie interventionnelle ity teto amin'ny IMM Manosy. Alors, l'endoscopie avec un duodénoscope, c'est moins la congratulation. Et la première difficulté, c'est de passer la glotte. Marina faratsy nisy an'ity endoscopie interventionnelle ity dia tsy maintsy nalefa nitsabo tena tany velany ilay tovolahy. Aretina maro mahakasika ny taova ao anaty izay matetika mila fitsaboana ny velany na évacuation sanitaire no vita amin'ny alalan'ny endoscopie interventionnelle raha ny fanazavany mpitsabo hatrany. Ohatra hoe resaka ny fandraisana tanana nireny mandorasy valandra reny sika rehefa amin'ny endoscopie manao an'ireny amin'izao fotoana izao. Ohatra koa hoe ny fahatsetseman'ny fantsona any amin'ny sarakaty sy ny aty rehefa ny endoscopie manao an'izay. Raha taloha hatramin'izay izy io natao amin'ny toeram-pitsaboana fandidiana foana no mandray an-tanana anazy. Satria tsinona le izy amin'ilay resako teo hoe voalohany le izy eto Madagasikara dia ngamba aloha hatreto mbola tsy fantatra tsara hoe aiza ho aiza ny saran'ny fitsaboana ohatran'io fa hoezana le izy ho atao ho zakany gasy rehetra ngambany. Efa 5 taona zao no niandrasana ity fitaovana ity teto Madagasikara. Tanjona raha nambarany mpitsabo tompon'andraikitra eto amin'ny Institut Médical de Madagascar ny irosoana hatrany amin'ny fampiasana teknôlôjia vaovao amin'ny fitsaboana eto amintsika. Nisy androany ny fanehoana sy fampizarana mikasika ny fampiasana ny endoscopie interventionnelle tamin'ireo mpitsabo eto Antananarivo niarahana tamin'ny mpitsabo manokana avy ao amin'ny hôpital ny Monaco teto amin'ny IMM Manosy. Any ivelany kosa indray taorian'ny fifanafiana teo amin'ny Israel sy Palestine nandritry ny 2 andro izay dia nisy ny fanelanelana izay nataon'ny Egypte. Nivoatra tamin'izany ny fifanarahana ny amin'ny anatsarana ny fifanafiana nanamafy ny fisiany faneken'io ny gouvernementa palestiniana raha tokosaka tsy nisy izany avy amin'ny fanjakana Hébreo. Taorian'ny fanelanelana nataon'ny fanjakana Egyptiana dia ny fampirarahany amin'ny fanatsarana ny ady ny Palestina sy Israel nanomboka androany maraina tamin'ny 4 ora sasany izany raha ny fampitam-baovao. Raha nitatitra mikasika ny vokatry ny fanafiana nandritra izay 2 andro izay kosa dia tafiakatra 13 ireo Palestiniana namony ainy ary 4 kosa ny Israeliana. Sivily ny antsasa-manilan'izy ireo raha nitatitra hatrany. Voalaza ihany koa fampikambana amin'ny vondrona Hamas ao Gaza ireo Palestiniana miisa 20. Ilay Israeliana 15 taona maty nandritra ny fipoahana tao amin'ny traîneau lehibe iray tao Ashkelon kosa no sivily voalohany voakasika raha ny avy amin'ny Israeliana taorian'ny taona 14 ity sary nalainy tafika Israeliana ity izao dia naneho ny fipoahana ity fiara ity izay voalaza fa nisy lehibeny izay manana andraikitra amin'ny vondrona Hamas. Voalaza fa izy no tompona andraikitra amin'ny famindrana vola amin'ny kaontin'ireo andiana miaramila ao Gaza. Manoloany ireo tranga ireo dia naneho ny heviny tamin'ny alalan'ny tambazotra Twitter ny filoha Amerikana Donald Trump. Nambarany tamin'izany fa manoana tanteraka ny Israel izy ireo. Ao Algérie kosa indray tompona andraikitra ambony miisa 3 nandritry ny fitondrana teo aloha izany hoe nandritry ny fitondran'ny filoha Abdelaziz Bouteflika nampidirina ponja vonjimaika omaly isan'izany rahalahy ny filoha algériana teo aloha izay sady mpanolontsaina azy raha toka avy eo anivony sampandrarany angom-baovao any an-toerana ireo olona 2 hafa fanatetrina. Saïd Bouteflika rahalahy ny filoha algériana teo aloha no sady mpanolontsaina azy no nitanana ponja vonjimaika nanomboka omaly miaraka amin'ireo olona ambony miisa 2 nandritry ny fitondrany Abdelaziz Bouteflika. Araka ny tatitra dia ny sabotsy lasa teo no nisamborana azy ireo. Ireto farany izay voaroroy ho nitsapaka amin'ny asany tafika ny antoerana sy ho niray tsy kombakomba hamadika ny fitondrana misy ao Algéria amin'izao fotoana. Raha ny fampitam-baovao dia efa nambarany filohan'ny tafika algériana Kaïd Salah ireo eloka hiampangana azy ireo.
nanambary Gaïd Salah fanikasa anomana fiaonana izay hiteraka ny tsy filaminana sy ny tsy famarinan-toerana ny fitondrana ao Algeria amin'izao fotoana izao. Voalaza ho fanoherana ny fitakian'ireo mpanao fihetsiketsehana no votoatiny izany fiaonana izany. Efa natolotra ny mpampanololan'ny tafika any an-toerana izy telo taoriany ny samborana azy ireo ny sabotsy teo ihany. Ainany mbola isiany fampiatsona tompon'andraikitra ambony izay voalaza fa voaroroy amin'ity resaka ity araka ny fampitam-baovao hatrany. De poursuite à son encontre était l'une des principales revendications. Fandeha vaovao mahafaly ihany koa no maranana ity tapany voalohany ity aloha satria dia teraka soamantsary Meghan Markle vadin'ny Prince Harry any Angleterre any izany sy arivo no nanambara tamin'ny fomba ofisialy izay fahatongavan'ny Royal Baby izay lakely ny zafiafy fahefatry ny mpanjakavavy Elisabeth faharoa. Raha ny tombana ny alohan'ny naterana nefa dia nieritreritra azo vavy kely ny ankamaroan'ny olona manaraka akaiky ny fiainany reto andrina britanika ireto ary nisy ny namenaviana fa ho Diana tahaka ny anaran'ny reniny Prince Harry sy William no hiantsona azy. Nanatrika ny fiaterahan'ny Meghan Markle ny Prince Harry ary fantatra fa 3.4 kilao ny zaza ny Prince Harry izay feno afariana tokoa tao anatin'ilay fampahafantarana ny nahazoany taranaka izay. Ireto kosa ny fampasahivana ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity tapany voalohany ity ny antomboka androany ny fampielezan-kevitra ho an'ireo izay hiazakazaka eny Tsimbazaza satria dia manana araiky amby 20 andro ireo kandida izay andresena lahatra ireo mpifidy. Fantatra araka izany fa nampitomboina ireo polisy izay hiasa mandritra ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra ity ary eo amin'ny sehatry ny fiarovana ny firenena dia nahazo anginiby iray avy amin'ny filoha Repoblika Andry Rajoelina ny vondro tampoka iray sampiadina ao iosy ny farany herinandro lasa teo tsy fantatra mazava aloha ny fomba nahazona ity angidiby ity. Fantatra ihany koa amin'ny vao hafa fa lolona amperinasa no nampirina amponjavonjo maika noho ny fanodikodinam-bola mahery 12 faingo 900 tapitrisa ariary izay ho an'ny tetika asam-bakisiny manoloana ny fanafiana izay ny fanaovan'izy ireo tamin'izany. Ireto kosa indray ny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa araka ny efa natsidika tao anatin'ny actu dia ny ako ny fampisehoana izay nitanterahany tarika malio tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina no karakarainy ny Canal 7 Ivantsa sy ny Gasy Ivantsa no entina amintsika ao anatin'ny ako. Nasainana ny ohabolana iray kosa ireo izay sendra ny logité tato anatin'ny oyanao tamin'ity takariva ity. Ao anatin'ny hafakely vehivavy iray teratany Ougandaise niteraka kambana impito ny sesy no entina amintsika ao anatiny izay insolita izay. Isento vetivety ato anatiny ireto dokam-barotra ireto isika dia miverina eto indray manohy ny fampalalam-baovao. Tonitan ve iny ampiasainao iny? Ye, fa hoana no ireo perle active ao aminy. Tonitan dia manadio sy manafotsy ny nify, misy calcium sy fluor ihany koa izy izay manamafy sy miaro ny nify, manamanitra ny ativava ny chlorophylle sy ny menthe ao aminy. Ny Tonitan dia misy borosy nify ihany koa, Tonitan junior ho an'ny ankizy izay misy tsiro mokazo, ny Tonitan thérapeutique izay manalefaka ny fanahantenan'ny nify marary, dentifrice voalohany vita malagasy manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena, mora noho ny rehetra, dentifrice natao ho an'ny mpianakavy. Tonitan, du tonus pour vos dents. 3 bonnes raisons de choisir le meilleur. Des professionnels à votre écoute. Sanifaire. Du choix, des nouveautés pour tous les budgets. Sanifaire. L'envie d'avoir le meilleur. Sanifaire, le meilleur. Sanifaire, le meilleur. Vita avy amin'ny ronono tantely. Ny savony Blossom White dia mampatsara ny hoditrao sy mahamanitra azy. Sady miavaka amin'ny Blossom White. Manampy manazava ny hoditra izy no sady mampalandina azy ihany koa. Fa ahoana kina ataondry mampafotsy ny hoditra zao? Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White. Éclaircis votre peau.
la saveur ultime des fruits. Des jeux pour retrouver des moments cultes de Bob l'éponge. Là, pour nous les amateurs de nerfs, jeu de tir et nerfs rebelles spécial filles. Tout est rayon spécial Lego, des jeux de construction pour élever des enfants, des jeux créatifs, kits et coffrets, pâte à modeler Play-Doh, sans oublier les ateliers de création bougies, perles et encore d'autres. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflo. Bijouterie Panso mividy volamena, téléphone 034 54 816 18 na 033 79 830 63. Mitondra karapanondro. Itoy ny logité araka ny efa natsidika taminao teo anaraka ny ansolitsika androany misy ihany koa ny hoianao ary ny natokana ho an'ny zanam-pandarana tamin'ity takarivo ity dia ny ako. Fambiazana ny fampisehoana izay niarahana tamin'ny tarika mahaleo fampisehoana izay nokarakarain'ny gasy Ivansa sy ny Canal 7 Ivansa ho Malalady no nanatanterahana izany tesy amin'ny lapany kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Nanomboka tamin'ny 3 ora tolakandro ny fampisehoana ary naharitra adiny 3 teo eo nafana ny fiarahana araka izao hitaterana azy amintsika izao. Andrasany rehetra ny tarika mahaleo tamin'ity hetsika nokarakarainy ny gasy Ivansa sy ny Canal 7 Ivansa ity kosa vao niavaka izany. Hiboka tanteraka mantsy ny Palais des Sports Mahamasina omaly nandritra ny ora maro ny fampizarana tamin'ireo mpakafy. Naverina nokalona avokoa ny hira rehetra nakafizana ny tarika. Nafinaritra fampisehoana satria matianina be le mpikarakara aloha voalohany dia le hira nataon'le tarika mahaly ao androany koa tena hira le tena tia olona daholo na dia eo ary hoe misy raha tsy dia tataiandra. Nafinaritra aloha fa ny tsara ho fantatra fotsiny dia ny lasa zany tsy mba fanadino fa tsara tsara sady misy ambiance aloha miaraka amin'ny maleo atre na dia génération arina raha misy foana le ambiance afa-po sady nafinaritra lehibe ny ambiance afa-po tsara zay tonga taty zany dia ambiance amilay foana miaraka amin'ny zala zany sur afa-po fa tena misaotra betsaka amin'ny mpikarakara sy misaotra ny tarika maleo fa tena afa-po. Tsy naheno banga ireo mpakafy na dia tsy teo azy fafano ny antony ara-pahasalamana no izany tarika nofenoana izany ary tsy navelan'izy ireo andrava ny seho omaly. Niandra hoe ho avy amin'ny fafana efa izy tsy tonga me bof tsy manino izany nafinaritra foana na tsy teo ary izy. Hita ihany fa masolo anazy ihany zany le boikely eo amin'ny vocal mipetraka tsara le izy fa tsy isy problème. Ambiance be foana miaraka amin'ny maleo. Eo ampakafy hatrizay dia makafy foana. Mirary soa amin'ny fafaha dia fahasalamana ho anazy mba hiaraka hiara-aminay foana izy amin'ny maleo manaraka. Tao amin'ny fafaha dia mangataka fahasalamana ho anazy. Tompany hampitombo fahasalamana ho anazy dia amin'ny spectacle fa manaraka dia mankatany izy mba hoe izay.
ankoatra ireo mpakafy dia efa ombiazana ho an'ny mpikarakara ihany koa ny hetsika ny arana tamin'ny tarika maleo. Ity angamba ataoko hoe hetsika succès indrindra tamin'ity taon'ity ho an'ny canal 7 Ivantsa sy Gasy Ivantsa satria feno hipoka ary lany tanteraka ny tapakila rehetra rehetra izay nataonay. Afa-po public afa-po mpikarakara aminay izay ny zava-dehibe manala azy tsara ohatra mahazatra foana public maleo mahafinaritra endry tsara mahafinaritra ataoko hoe tena milamina tsara. Nanambara ny mpikarakara fa ivoaka tsy ho ela ny seho manaraka izay natao mifanaraka hatrany amin'ny filan'ny mpankafy. Firaroatrany firarisoatrany hanao atotra ho an'ny fafa manohy ny fotoana isika ijendray ny hoy ianao ary. Tamin'ity androany ity dia ohabolana indray no nanontaniana ireo izay sendra ny fandraisam-peon'ny logité tato anatiny hoyanao inona ary no mety toy ny ity ohabolana ity bevoka ity tsakotsako ka dao rahantsika vetrany ary ny valiteny ireo izay sendra ny logité. Afaka mba tohizana hoe zao ohabolana zao hoe bevoka ity tsakotsako bevoka ity tsakotsako sahirana eo piterahana. Ina mety hoe dikan'izay? Dikan'izany tokony tsy dia inan-kanina be loatra rehefa bevoka. Manjary ngeza be ilay zazakely eo ekipa dia tsy hita fa voaka. Bevoka ity tsakotsako dia raha tsinona izany ny dikan'izay? Dia ny andro iray sy manahirana tsaiko. Ina mba mety hoe hevitra izay izao? Ohatran'ny rehefa bevoka izany dia tsy tokony mitsakotsako be fa manjary manabe zazakely dia masahirana rehefa miteraka. Manaizana izany ka mananjanaka. Ie tena tsy fantatra mihitsy tsy fantatra. Mivaliny hoe ka ny andro iray no tsy tanty. Ny andro iray tsy tanty izay zany. Eny ary. Ka ny hatretra zao inona mety ifandraisan'izay? Amin'ilay ohatra hoe amin'ny andro haterana satria lasa ilay zaza amin'ny ty laza mangeza mamoaka voatery mino moa zany sahirana izy mamoaka ilay zaza satria ngeda ilay zaza. Ay ohatra hoe bevoka ity tsakotsako rehefa matory izany dia tsy tavavoakako mihitsy. Bevoka ity tsakotsako amin'ny andro iray tsy zaka. Ina mety hoe dikan'izay zao araka ny eritreritro? Raha miery mihinan-kanina foana dia rehefa tonga ny fotoana dia mety tsy tafavoaka izy ohatr'izay satria miery mihinan-kanina loatra. Miasa beza ilay zaza dia tsy tafavoaka. Ny andro iray no tsy taty. Izany hoe inona ny dikan'izay? Rehefa hiteraka izy dia any izy voasahirana. Miery aina ozy miery mihinan-kanina loatra anaty izany dia misy fiantraikany lalan-jasa mety ery. Ny andro iray tsy ampoizina. Izany hoe inona ny ifandraisan'izay? Izany hoe rehefa bevoka ianao izany dia tsy dia tokony mihinana izay hoanao fa ianao ilay miteraka izany mety sasahirana raha ngeza ilay zaza ateraka avy eo. Bevoka ity tsakotsako dia ny kibo manetsetra. Ina mety hoe hevitra izay? Tsakotsako foana dia any vao tonga sainako. Any kibo izy vao tonga saina hoe naninona izy zany. Bevoka ity tsakotsako? Na tendan-kanina na saro-piterahana sa ahoana? Mivaly ilay izy ary hoe bevoka ity tsakotsako ka ny andro iray no tsy tanty. Izay zany ny tena marina amin'ilay izy. Ny andro iray ny andro iray tsy tanty rehefa eo am-piterahana zany dia mety na sarotsarotra na eny mety ho sarotsaro-piterahana na sahirakirana voateraka ohatrohatr'izay. Na mety ho tendan-kanina loatra na tsy dia mara-dalàna ny tokony hinanany azy ko ny sakafo hinanany azy.
evoka ty takotsako ka ny andro ray no tsy tanty oabolana miantefa amin'ireo bevoka mitondra voka izy ity satria rehefa mitondra voka dia ilaina hatrany ny fitandremana indrindra amin'ny ara-tsakafo miteraka fahasarotana eo amin'ny mpiterahana mantsy ny tsy fifehezana ny sakafo hohanina raha ny fanazavany ireo mpitsabo. Manaraka ny zanam-pandarana izay ho atolotra anao indray ary dia ny insolite. Fanalavitra amin'izay hoianao izay ny insolite amin'ity takariva ity saingy tsy vehivavy bevoka fa vehivavy ny teraka maro vehivavy iray teratany ougandaise mananjanaka 7 no entina amintsika ao anatiny izay afakely izay araky ny fanazavany dia impito izy no niteraka kambana izay mihoatra ny 2 taona ny zanany lehibe indrindra zany hoe ny zokiny ary 4 bolana kosa ny zandriny amin'ireo zanan'ireo arahantsika ary ny fanadihadiana antsara mikasika izay. Intelo niteraka kambana 4, kambana 3 inefatra ary ny sisa iray izay no nahazony nabatanzy ireto zanany 7 mianata ireto. Any Uganda no misy azy ary 7 taona izy ankehitriny. 13 taona ny zokiny indrindra amin'ireo zanany ary 4 bolana kosa ny farany. Fony izy 12 taona no nampanambadiana azy raha ny fitantarany ity renim-pianakaviana ity. Lehilahy zokiny 17 taona no natao vadiny tamin'izany, zany hoe 4 taona. Tamin'izy 13 taona no niteraka ny zanany kambana voalohany ary 2 taona taorian'izay dia nilatsaka ireo kambana 3 ary 2 taona sy 7 volana taorian'izay ihany dia nisy indray kambana 4. Tsy natatra azy firy izy ny niterahany kambana maro tahaka izao. Araky ny fitantarany mantsy dia 7 mianadahy izy ireo no zanaky indray aman-dreniny ka maro amin'izy ireo no kambana. Ao ny 4 ary ao ny kambana 3. Med Nakagwa Jerias Sharif Eto Arwa Badi Yevayola Nashimbubwe Yekalolini. Misedra fahaseranana nefa ity renim-pianakaviana ity amin'ny fameloman'ireo zanany. Izy rery mantsy no mamelona azy ireo fa ilay vadiny kosa lasa nanambady hafa raha ny fitantarany. Tsy nikely soroka kosa nefa izy tamin'ny fanabeazan'ireo zanany na niady rery azy. Tsy nataony ambanin-javatra ny fampianarana azy ireo. Ireo zanany voalohany izao dia nahavita fiofanana ompitsabo-panampy. Ny iray kosa niofana teo amin'ny resaka fanaovana tao-trano. Uganda. Izay mikasika an'iny ary tafitra ihany koa ny zanam-pandaharana entsika manana tanteraka ny fotoana nefa dia ny fanarahantsika ny mety hoditra isanandro ny meteo izany. Ny vinavina ny tontolo andro izay hojery hoan'ny talata fafitiny volana May ary izay ho arahantsika izao ny faritra Diana sy Sava dia isy ny orana tandrivindraony izay vinavinaina ho an'io tontolo andro io andidina ny 13 hatramin'ny 30 degré ny maripana ambany sy ambony indrindra amin'izany. Any amin'ny ilan'ny andrefany nosy indray zany hoe ny faritry Beziboka, ny faritry Melaka, ny faritry Sofia ary any Boeny any dia ifandibiasan'ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny andidina ny 12 hatrany amin'ny 5-30 degré any ny maripana ambany sy ny maripana ambony indrindra. Any amin'ny tapany atsinanana indraiky io sary no ho arahantsika dia ny any Laotra Mangoro, ny ao Analanjorofo ary ny ao Atsinanana. Ny ao Analanjorofo ihany no isy orana tandrivindraona izay vinavinaina amin'ny ankapobeny. Ny ao Laotra Mangoro sy Atsinanana kosa dia ifandibiasan'ny rahona sy ny masoandro hananika ny 30 degré ny maripana ambony indrindra amin'izany. Ao Laotra Mangoro kosa no ahitana ny maripana 40 degré. Raha eto Ranomanga dia hananadidina ny 13 degré ny maripana ambany indrindra. Ny Vakinankaratra no ahitantsika maripana manodidina ny 12 degré, izany hoe
efa miamidina izany maripana izany andidina ny 20 degré kosa raha ny bongolava sy itasy ihany amin'ny ankapobeny ho ifandimby ny rahona sy ny masoandro tahaka izay ihany koa ny vinavina toetrany andro any avatovafitinany atsimo atsinanana ny aty ampovoany izany hoe Amoromania mahatratra ambony Iorombe ao Amoromania izany hoe ao amin'ny no ahitana ny maripana andidina ny 12 degré ary ny maripana ambony indrindra hoe hita ihany koa dia any amin'ny tapiny Iorombe iny 20 degré no andrasana amin'izany amarantsika ny faritra izay hojerena dia ny any atsimo sy ny atsimo andrefana Menabe Androy ary Anosy izay fanibiasan'ny rahona sy masoandro amin'ny ankabehany hananika ny 2 degré ny maripana ambony indrindra ary 17 degré zany any atsimo andrefana 19 degré ny maripana ambany indrindra ihany koa ny Anosy hiposaka amin'ny 9 ora mahery 9 minitra ny masoandro ilendrika amin'ny 10 ora mahery 20 minitra. Izay no mamarana tanteraka ny fotoana teto amin'ny logité mbola mitoy kosa ny fandaharana eto amin'ny Dreamin asaina ianao anaraka ny horonan-tsary mitoy Marvel's Runaway ilay saison 2 épisode andihany fahatelo aorian'izay dia isan'ilay le protecteur d'Istanbul saison 1 izy io zany hoe horonan-tsary mitoy vaovao izay ho arahantsika eto izay épisode 1 sy épisode 2 no arahina ary aorian'io no misy an'ilay hoe The Haunting of Hill House saison 1 zany hoe ny épisode 7 sy ny épisode 8 no arahantsika amin'ity takariva ity izay kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho an'ny raha ampitso indray veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny LEJT. Charbon-bout manolotra ho anao ny LEJT. Charbon-bout madio, mateza, mora ampiasaina. Tiany tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary 500 zay lalovany malama. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircis votre peau. Sanifère, le meilleur.